Ezekiela moa izany ny filoham-pirenena teo aloha andriamatoa Marc Ravalomanana dia naneho ny fahavononany ary nanambara fa hitondra ny traikefany izarany traikefany amin'ny fitondram-panjakana mijoro ankehitriny entina anampiana ho an'ny fampandrosoana ity firenena eto Madagasikara ity fa akoatra ny famotsorana andriamatoa Ravalomanana tsy haraha-maso amin'ny toeram-pinenany intsony ihany koa naneho ny fahavononany hametraka avy hatrany ny rafitra vaovao rafitra maharitra mitondra amin'ny fampihavanam-pirenena ny filoham-pirenena amperinasa andriamatoa Hery Rajaonarimampianina. Tonga ny fotoana ny fiekekeliko sy fibebahana oka ny lasa momba ny lasa ho ny filoham-pirenena. Manohana ny fanohizana ny fampihavanam-pirenena ny filoham-pirenena. Nambarany ny fahavononana hametraka ao anatin'ny fotoana fohy ny rafitra maharitra hitantana ny fampihavanam-pirenena. Arak'izay fangatahanareo, ny anangana rafitra vaovao sy maharitra hitantana ny fihavanam-pirenena. Afaka ray volana dia ankalaza ny fetim-pirenentsika isika fa 5 amby 50 taona ny ankalazana ny fetim-pirenena. Ny faniriko ariniko fa faniritsika dia mba ao anatin'ny fihavanana sy ny fiandrianam-pirenena no ankalazantsika izany fa 5 amby 50 taona izany tompo kilasy tompo bavy. Mifandray sy mifamatotra ny fanarenam-pirenena sy ny fihavanam-pirenena. Mamaivay amin'izao fotoana izao ny ezaka ampandrosoana ny firenena etsy sy eroa. Mamaivay ny fanatontoloina sy fifaninanana ao anatin'izany. Mila mirahina isika aiza ny fanalahidiny izany ao anatin'ny fihavanam-pirenena tompo kilasy tompo bavy. Mila fanaovana politika vaovao ty firenentsika ity ao anatin'ny fanajana ny satan'ny mpanohitra. Nanamafy ny tenany fa manaraka ny sotoavina sy ny fahendrena repoblikanina. Fa ity zotra ny fampihavanana ity dia ho zotra zay irosoana amin'ny fanatsarana ny fiainany isam-pianakaviany. Ho zotra anamafy ny fitiava-tanindrazana fifankatiavan'ny samy malagasy. Ho zotra hanova ny fomba amam-panao mahazatra ka tonga ny malagasy tsirairay olom-pirenena mandray andraikitra. Ny lanja zay tokony omena zavatra efatra nambarako teo amin'ny kabary fanokafana zay nataoko. Voalohany dia ny famotsorakeloka zay everina fa efa natomboka tokony atao ary tokony ho tohizana tompo kilasy tompo bavy. Ny fanoerana ny tsy maty manota zay tokony hampiarina ary tokony hamafisina ihany koa satria zany no anamafy ny fampitokisan'ny mpitondra sy ny vahoaka entina tompo kilasy tompo bavy. Ny fanonerana ireo ny ara-pahavoazana sy ny ara-boina tamin'ireo loza sy krizy maro samihafa ny fandimby teto amin'ny firenena. Ary ny fanamafisana orina ny fototry ny fanjakana repoblikanina. Tokony lofosana ny sosialy mijanona ho laharam-pahamehana ho an'ny filoham-pirenena ny filofosana amin'ny fanatsarana ny sosialim-bahoaka. Dingana amin'izany ny fiverenan'ny fifamotokisana eo amin'ny vahoaka sy ny mpitondra indrindra amin'ny fitsarana sy mpitandro filaminana. Eo ihany koa ny fanamafisana ny ady amin'ny kolikoly ny fitantanana ny mangarahara ny raharaham-pirenena. Mijanona resabe ihany koa hoy izy ny fampihavanam-pirenena raha toa ka tsy tanteraka ny fitsinjaram-pahefana sy ny fampitoviana lentan'ny faritra. Adingavana amin'izay miantso ny fifandraisan-tanana sy ny fitiava-tanindrasan'ny malagasy rehetra ny tenany. Fiainana amin'ny
Na, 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 na